Tady io fayaran sazatra ny maizina miampilamandy ireo izay voapanga amin'ny fanaovana herisetra na arabatana na aranofo ka ireto manaraka ireto ny sokajitsazy amin'izany. Raha nanjika lalàna dia sazy raika hatramin'ny 25 andro hatrany maizina. Raha jeloka tsotra dia sazy ray volana ka hatramin'ny 10 taona hatrany maizina. Raha jeloka bevava dia sazy 10 taona hatrany maizina hatramin'ny fanameloana ho faty.